Aty Manakara ny tenako en mission namita an'iny Miavatoro iny taty amin'ny faritra taty Antsimo Antsinanana. Ka eto aho dia manambara ny solombavambahoaka rehetra izay manohana ahy sy miaraka amiko dia iangaviana hampitsahatra ny asany any amin'ny distrika rehetra hiverina any Antananarivo alohan'ny alatsinainy izao raha tsy misy ny accord politique hitadiavana lalana mba hahafahana mametraka ny fifidianana ho eken'ny rehetra, fifidianana madio. Ary ambarako eto fa ny tenako Siteny Randrianasoloniaiko sy ny solombavambahoaka rehetra miaraka aminy dia manohana hatrany ny hetsika fitadiavam-bahaolana ataon'ny ireo kandida 11.